eo amin'ny vaovaon'ny finoana kosa dia mpiandry miisa 730 am'zato ao amin'ny synodam-paritany Iarivo Avaradrano tokanana ny sabotsy lasa teo teny amin'ny fofikiri kadikely Ilafy mitondra ny anarana hoe vavolombelona marina ity andiany ity mitarika ny fitoam-panokanana mitondra amin'ny fifoazana foibe sy ny filohan'ny synodam-paritany. Andro lehibe manatara tokoa eto amin'ny synodam-paritany Iarivo Avaradrano ny sampana fifoazana dia fanokananareo mpiandry 730 am'zato milada izay misalotra ny anarana hoe andiany vavolombelona marina isorana ny tompo ary dia akasitrany manokana ianao sy takolanao izay ny fanona sy falampy na ny ara-panjakana na ny ara-piambony ny ara-pivavahana tompona rehetrarehetra ny synodam-paritany Iarivo Avaradrano sekoly fanomanana laika ny tompo fampiraisana mbojanaka Ilafy ny sehatra rehetra ny fiazana azy ireo fa ireo no tontona fotsiny andro masaka na tanteraka izany ary dia fifaliana lehibe ao tokoa eto amin'ny synodam-paritany Iarivo Avaradrano anolotra anao indray reto andiany vaovao 730 am'zato menada reto izay anatanteraka ny asany mampiandry azy eto amin'ny sahan'ny FJKM isorana tompo izany akasitrahana koa nefa reto tompona rehetrarehetra izay natanteraka sy natompo izany ary akasitrahana ianao izay tonga ny fanolotrana maro be tokoa araka izao etan'izao dia vahoaka maro ny tonga ny anarika ty fotoana ity tsy voatanisy eto ny tompona anjara rehetra fa dia isorana sy akasitrahana tompo izany ary nany fifaliana lehibe tokoa amezana fatoky anao indray ho amin'ny heritona toy izao raha sitrapon'Andriamanitra mbola veretroetsika ho amin'ny andiany manaraka indray ao anatin'izay roa taona ny anarana izay ka natafavoana amin'izao mampiandrana izao voninahitra rehetra tompo dia ho an'Andriamanitra irery ihany mankasitraka ny fianakaviana rehetra ihany koa na manasitapaka ny fiangonana izay nanatanteraka sy nanotrona nay 730 am'zato mianadamianaka tao anatin'ity fotoanandroany ity dia mankasitraka tompo koa mankatelina indrindra